Ny makasika ny fahadiovana kosa efa nisy ny hetsika natao mba andraisana andraikitra misimisy kokoa ny tompona andraiki-panjakana amin'ny fiadinany ny fanaovana maloto akalamanjana androany ohatra nisy ny atrikasa natao anamafisana izany teny anivon'ny trano fandraisam-bahiny teny amin'ny Carleton teny ny Prime Ministre lehibe ny gouvernement Andriamatoa Coly Roger no isantazana nanatrika izany fotoana izany. Raha ny fanadihadiana izay natao teny anivon'ny tokantrano ny taona 14 dia mbola mangery akalamanjana ny 700 mponina eto Madagasikara. Ny tanjona raha ny voalaza nandritry ny atrikasa izay nitanterahana androany dia ny hofoana ny fangerena akalamanjana eto amintsika amin'ny taona 2012. Manantena ny Prime Ministre fa hiara entina ny rehetra amin'ny fanatratrarana izany tanjona izany. Manantena fa hitondra fahasalamana tokoa zao aratra ary éducation zay ataonareo. Raha manatoro fa ny zavatra rehetra dia mitady ny solidarité interministérielle. Tsy hoe zareo ranonany no mikarakara zavatra ao amin'ny fahasalamana koa, ao amin'ny energia, ao amin'ny ministère isan-karazany. Manantena fa ny gouvernement rehetra zay gouvernement zay mety rehetra ao amin'ny gouvernement zakariako dia tsy mety hiara olona hitolona amin'ny fanatanterahana an'izany hoe tsisy tsony fangerena azafady. Fanovana lehibe no andrasana amin'ity atrikasa ity raha ny fanamariana izay noentiny ministry ny rano. Andrasana amin'ity atrikasa ity moa zany dia fanovana lehibe izay tianay entin'ny ministera, entin'ny fitondram-panjakana satria ny rahantsika nahita teo ny ofisian'ny Prime Ministre lehibe ny gouvernement ny sotenan'ny Andriamatoa filoham-pirenena izay tsy nanao ambany zavatra izao atrikasa natretsika zao. Isoranay ministeran'ny rano izany satria zava-dehibe tokotrany eo amin'ny fanohanana ny ao anatin'ny gouvernement. Izany dia isaritanay ny vahoaka rehetra malagasy mba tsy hanao intsony ireny fivoahana fanaovana maloto eraky ny eny akalamanjana araky ny voateny teo satria lasa olana lehibe ho an'ny fahasalamana ary raha tsy salama isika dia tsy afaka hampandroso ihany koa. Ny andraikitry ny FAA na ny Fonds d'appui pour l'assainissement dia ny manentana ny vahoaka amin'ny alalan'ny fanairana azy ireny mba hialana amin'ny fangerena akalamanjana. Ao aorian'izao atrikasa izao dia misy ny fametrahana ny sorodalana iangana mba hitadiavana famatsim-bola mba tsy hinana maloto intsony ny olona. Otraka maloto amin'ny tanàna dia manahina moa tafahina taitsifidiny le vahoaka. Rehefa tafahina taitsifidiny le vahoaka ka raha nareo zao nanontaniako hoe iza mbola te hina tay hanoy an'izay nareo ve amaly hoe za mbola te hinana noho izany ny gasy koa mba malagasy na izy na rafitra izy sarangan'olona izy na sarangan'olona izy dia te hiala amin'izany. Raha ny fiatraikany ara-toe-karena no resahana dia manodidina ny $100 isan-taona no very vokatry ny fangerena akalamanjana. Mahatratra 300 isan'andro kosa ireo maty vokatry ny aretina azo avy amin'ny areti-pivalanana vokatry ny fangerena akalamanjana izay.